Tarehimarika tsara ho fantatry ny vahoaka malagasy amin'ny fitantanana ny Jirama, famokarana jiro, herinaratra eto Madagasikara talohan'ny fitondrana fanavaozana. Site na centrale 55 no tantanan'ny tsy miakina, 47 no tantanan'ny Jirama mivantana. Raha ny tokony ho izy anie amin'ireo site 55 tantanan'ny tsy miankina ireo dia ny 80%-n'ny herinaratra zany, ny énergie ilain'i Madagasikara dia tokony hovokarin'ny site 55 ary ny 20%-n'ny herinaratra ilain'ny firenena zany an, zay no vokarin'ilay site 47.